Vovokena mivolavolaina, omena fofonaina, tonga zava-manan'aina ho zanak'olona hitoetra eo anivon'ny zavaboary rehetra ho fiarahamonin'ny fifaliana sy ny taraina. Ka tonga nofo, naka endrika Andriamanitra ianao velona tsy maintsy hamakivaky tsy satry ny lala-mitafy lanitra tsy hainao na tsara na ratsy. Hitarika anao ny fahitan'ny maso mbola tsy maintsy hikipy koa ny andro avy satria ny fahaterahanao tao anaty vata-paty. Vory tsara ary ny lakanao hisedra ny onjan'ny ranomaso vizan'ny malala. Raha ianao mahatsiaro mahazo foana ny anjara masoandro sahaza mpanafana lasa hifanojo amin'ny oram-panala tsy nantsoina nefa tonga ihany ny androany mety vitanao ihany ekeko. Fa ahoana kosa raha hamelatra ny tanany ny fiafarany hiteny aminao hoe tonga soa ianao very satria avo lenta loatra ny fahotana vitanao efa te hifindra planeta. Anao mieritreritra fa ny anteheranao mety handao ka tsy hitondra fahaterahana vaovao indray amin'izay fanafay hampirehatra anao eo amin'ny tena lohasaha avy tandindon'ny fahaverezana mandrakizay. Vovoka niatombohana, vovoka niafarana. Zavaboary ianao zanak'olona isendra ny fitsapan'ny tany, asa raha ny fahitanao hitondra fahatsarana na fahotana. Vovoka niatombohana, vovoka niafarana. Zavaboary ianao zanak'olona isendra ny fitsapan'ny tany, asa raha ny fahitanao hitondra fahatsarana na fahotana. Nandraha fijaliana eritreritra ny aty fandalovana amin'izay setrasetra zavaboary namela maro tsy voafetra fa noho ny fahotana dia indro izy fa nisy ka tonga noho fisian'ny mazava nefa takona ny fahamesinana ity vatana miroro an'ity ora farany fa tsy ny fanahy pozina ho an'ireo izay hiary levona amin'ny helony f'efa ratsy ny ao am-pony ka mela ny ratra ny faty ny velona dia hampihovitrovitra ireo izay tsy manam-pinoana f'efa lonilony mandeha irery satana very fanahy ve sa ve hoe ny orom-pisainana miverina mpangirifiry ty ratra mivelatra amin'ity mistery metanoia ny fisainana fiainana marikoriko potipotika noho ny tsy fahazakana amin'ilay atao hoe metafizika paranoia ka saina tongava nofo raha mba te halala fa sarotra ny miaina fa tsy hainao ny antony mistery ho anao ny fisiany amin'ity tany tsisy antony. Vovoka niatombohana, vovoka niafarana. Zavaboary ianao zanak'olona hisedra ny fitsapan'ny tany, asa raha ny fahitanao hitondra fahatsarana na fahotana. Vovoka niatombohana, vovoka niafarana. Zavaboary ianao zanak'olona hisedra ny fitsapan'ny tany, asa raha ny fahitanao hitondra fahatsarana na fahotana. Yeah, fanahin'olombelona. Voafaritra nisy ao amin'ny tontolon'ny maty sy ny velona. Fahasambarana ho azy raha toa ka sendra ny fandaovana ilay endrika hitan'ny masonao toloram-panajana avy amin'ireo mbola itoerany. Mahery ny fitiavana, mahery marina. Sainga lavitra ny fahalavorariana mitiavana ka hifaly amin'ny fisiany farany. Olombelona ny anaran'ny firaisana niforonana ka hiroso lalina anatin'ny tsiambaratelon'ny lahatenim-pandalovana izay ivelan'ny famerenana ny fiatombohana ary ny fifikirana raisina ho hery fiarovana andalovana ny tany. Fitsarana ny dingana manaraka, hitaingina amin'ny zanany soa nataonao nandorana latsaka. Eritrereto ny haninton'ny mpandrafitra ny ampitso, satria izay nataonao anio ihany no hadinina aminao rahampitso. Izany ve? Izany marina ve? Ka ny tena tsy ahotra ny handroso ary ny hoavinao ihany no fahareto. Ka izay no mahatonga ny fifikirana noho ny fahatsapana hoe mamy ny aina, ary tsy fahadisoana ny fahalavoana satria ny tohana mampitaraina. Fiainan'olombelona voafihanky ve mety tapaky faritra ny vatapaty an-tanan-tohatra ny dingana manaraka. Vovoka niafarana. Zavaboary ianao zanak'olona sendra ny fitsapan'ny tany, asa raha ny fahitanao hitondra fahatsarana na fahotana. Vovoka niatombohana, vovoka niafarana. Zavaboary ianao zanak'olona sendra ny fitsapan'ny tany, asa raha ny fahitanao hitondra fahatsarana na fahotana. Velona ambany faty e, ity fijaliana ny hanahoatra fiadanana, voalohany amin'ny tanitambo ny fahafatesana, tahotry toeran'ny fahanginana, tahotry toeran'ny fanahy fahatahorana.